tsy misy fiatraika any amin'ny vidim-bary eny an-tsena ny fiakaran'ny vary aloha. Tsy misy tokony ampanahy ny tsangana Covid-19 eto Madagasikara, hoy ny Ministeran'ny Fahasalamana. Ny fihiboana no dingana ambony indrindra hiadina amin'ny coronavirus, miverina ny fihiboana tanteraka indray i Grande-Bretagne. Satria namboavaon'ny televiziona malagasy ireo atolotra mampionina Rakotoarson. Magnanakôry alentsika jiaby tonga soa atao anatin'ny vaovaon-tsara ny televiziona malagasy amin'ity matonaly ity anomboantsika ny vaovao avy hatrany androm-panjakana miisa 3 no tonga teny anivony lapam-panjakana Iavoloha amin'ity androany ity nitondra ny teny firarintso sy fiarabana ho an'ny filoham-pirenena mianakavy amin'ny natratrarana n'izao taom-baovao 2024 izao anisan'ny tonga teny an-toerana moa ny teo anivony fitsarana avo momba ny lalam-panorenana teo ihany koa ny teo anivony anteny pirenena ary ny teo anivony filakevitry ny fampihavanana malagasy notsindry ny filoham-pirenena andritra izany fionana izany ny tokony fanentanana rehetra amin'ny fampandrosoana ny firenena totsy fanomezana. Amin'ity volana janoary ity no anolotra ny plan émergence Madagasikara ny fitonam-panjakana. Izy io no amaritra ny fomba hoentina mampandroso ny firenena ao anatin'ny fehim-potoana hitantanan'ny filoha. Ijerena ihany koa ny hoendriky ny fandrosoan'i Madagasikara ao anatin'ny 20 taona anoany. Miankina betsaka amin'ny fifandimbiasam-pahefana ao anatin'ny ara-dalàna nefa ny fanatanterahana izany, hoy ny filohan'ny Rajoelina raha nandray ireo mpikambana amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana izay tonga ny araba sy ny rarisoa azy mivady noho ny fahatratrarana ny taona vaovao ny tenany. Raha ho tratra ilay fampandrosoana tena tianao apetraka, raha tentintsika ho tratra ilay PIB izay estimena hoe tokony mihoatra ny amin'ny 5 000, 4 000 na 5 000 dollars isaky ny olom-pirenena izany, dia tsy maintsy mipetraka ary tsy maintsy apetraka ny fifandimbiasam-pahefana amin'ny alalan'ny fifidianana. Izay ny zava-dehibe izany ka vao tsy tratra izay ao anatin'ny fifidianana 4 mifaniso mafy dia sarotra amintsika no anatratra izay hoe taux de croissance mba avoaka tena mpandroso a Madagasikara anisan'ny firenena izay ho sangany aty Afrika. Noho izany dia manana anjara toerana goavana ao anatin'izany ianareo mifolosy ny mpikambana rehetra ao anatin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Fa anisan'ny tonga ny araban'ny filoha mivady tety amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ihany koa ny avy eo anivon'ny anteny miram-pirenena nandritra ny dinidinika ny fanaovan'ny rotota noho ny ilazan'ny filoha fa efa mipetraka ny fitokisan'ny vahoaka ny fitonam-panjakana raha tarafina avy amin'ity androm-panjakana ity. Indra moa tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka natao teo, misy izay faritra mihitsy tsy makatoa amin'ny izay fomba fijerintsika. Fa noho ny ezaka natao tao anatin'ny fotoana fohy dia nametraka fatokisana antsika ny distrikta maromaro manerana ny nosy ireny. Taorian'izay tonga nanatitra ny firarintso sy ny fiarabana ihany koa ny avy eo anivon'ny CFM na ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy. Fa ankoatr'ireny androm-panjakana ireny moa dia anisan'ny tonga teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ihany koa nitondra n'izay teny fiarabana sy firarintso izay ny teo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika sy ny Akademia Malagasy. Mbola rahantsika eo ihany ny antsipiriany izay vaovao izay rehefa aveo fa ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika fiara lehibe camion citerne miisa 3 no natolotry ny UNICEF ho an'ny Ministeran-drano ho fanampiana famatsin-drano eto Antananarivo sy any amin'ny faritra mafeny ny fenitra ilaina amin'ny famatsin-drano moa ireo fiara ireo ary afaka ampiasaina avy hatrany. Rodriguez Afmaly. Rano 5 metatra toratelo avy no ateliny reto fiara lehibe 3 fomba mpitondra rano reto. Fanomezana avy amin'ny UNICEF hanampy amin'ny famatsian-drano fisotro madio. Hanampy ny famatsiana rano eto Antananarivo ho an'ny mponina 5,000 sy 4 alina sy rahetsy ny olona afaka vatsian'ireo ho amen'ny ministère à la disposition an'ireo izay hampiasa anazy na ny JIRAMA izany na ny AES izany raha ohatra hoe ny any atsimo fa tena anampy tanteraka ny famatsiana rano any amin'ny tanàn-dehibe na any amin'ny tanàna lavitra zany ny fisian'ireo camion citerne ireo. Mbola isy anankiroa fanampin'izy ireo izay ho avy ato indray. Ny fiatrehana fiparitahan'ny valanaretina sy ny Covid-19 no isan'ny antony lehibe anaovan'ny Ministeran'ny Rano fanadiovana sy fidiovana ezaka amin'ny famatsiana rano fampiasa andavanandro sy rano fisotro madio
amin'izao fotoan'izao. Tsy maintsy misy aloha ny fizarana rano mandrapiatra ny vahaolana maharitra zay efa iarahana miaraka amin'ny gouvernement izany ary tanterahany ministèran'ny rano. Tanteraka ny fanomezana fanalahidin'ny fiara nataony Andriamatoa Michel Saint-Lô, solontenan'ny UNICEF eto Madagasikara sy ny ministry ny rano fanadiovana sy fidiovana. Eo amin'ny lafiny fandriam-pahalemana kosa indray nanao jeritodiky ny zava-bita ny taona 2024 sy nanome toromarika ireo mpiara-miasa aminy amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana ny sekretera mpanjakana miadidiny zandarmaria am-pirenena amin'ny ankapobeny nahitambokany ny ezaka natao indrindra eo amin'ny ady amin'ny famongorana ny alatromby. Olivier Ndrimbolomiaja sy Joelson Randriamparany. Nahitana fianany raha nitrangana halatromby ny taona 2024, nahitana fitombohany kosa raha nisan'ireo omby tafaverina tamin'ny tompony izay miisa 770 sy ray alina, 50 sy ray alina ireo mpangalatromby ny voasambotra, 90 ireo mpanadio taratasin'omby izay nahitana chef d'arrondissement vétérinaire. Nanaovana ezaka ihany koa ny resaka fakanan-keriny ka tsy nisy afa-tsy tranga iray raha ny teto andrenivohitra ny taona 2024. 500 ny basy tratra miaraka amin'ny bala 700 ary nanomboka tamin'ny taona iny ihany koa ny fanaovana hazalamby ireo mpimasy izay manome hery ireo dahalo. Fa raha tena natao ny étude na phénomène ny dahalo io fa io no manome hery an'ireo dahalo reo. Dia natao zany tany Ilamena, tany Atsimo dia tena nisy tokoa zany ny fienany ny asan-dahalo tamin'ireo. Ny mpimasy anankiray tamin'ny fanadihadiana izay natao dia misarana lehilahy misarana région roa na telo ny mpimasy anankiray. Ny risoana ny fanadiovana anatiny ka zandary 420 nahiditra ponja ny taona 2024, 970 ny taona 2024. Etsakilany kosa dia mahery ny 300 ireo zandary mendrika ka notolorana fakasitrahana. Tsy atao mihitsy ary tsy atao intsony raha mbola misy ny atao hoe vivre sur le dos de la population, sur le dos des subordonnés. Efa manana ny karamany tsikitsika, efa manana izay tokony ho azontsika. Vahoaka io mbola mahantra amintsika, tsika indray mbola andeha hanararoatra an'ireo olona reo. Raha ny foto-drafitrasa kosa indray dia misafito ireo toeram-panofanana zandary no sady miantsoroka asa avy hatrany na ny CSAO na joro any amin'ireo faritra mafampana amin'ny asan-dahalo. Brigade routière spéciale misa 5 kosa miantsoroka ny fandriam-pahalemana eny amin'ny lalam-pirenena ary PSC misa 3. Mitoy ny ezaka ka miatrana brigady avokoa isaky ny commune, kompania isaky ny distrika, tanjona amin'ireo rehetra ireo ny ampandry fahalemana, ny amerina indray ny fatokisan'ny vahoaka ary ampiororon'ny dahalo sy ireo mpiray tsokombakomba aminy. Araka nefa nambara tamintsika teo dia nisan'ny tonga teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ihany koa ny tamin'ity androany ity nitondra ny teny fiarabana sy firarintsoa ny teo anivon'ny fiadidiana ny Repoblika sy ny Akademia Malagasy tojo fanomezana no hitatitra an'izay. Vonina ifanometanana trany amin'ny filoha Anny Rajoelina ireto mpiasa eto anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika ireto araka ny nambaran'ny solontenan'izy ireo nandritra ny fiarabana sy ny fitondrana ny teny firarintsoa ho an'ny filoha mivady amin'izao taona vaovao izao. Ho an'ny filoha indray taona ny asa ny taona 124 ka nanaintana trano ny tenany ny amin'ny firaisan-kina sy ny fahazotoany rehetra. Ny zavatra vaovao isan-taona dia mirary koa antsika raha mirary mba ho taona feno fahombiazana indrindrindrindra fandrosoana izay andrandrantsika ho an'ity firenena malalantsika ity. Ny zavatra rehetrarehetra izay fahombiazana izay hitantaratra amin'ny sabadrara rehetra izay asantsika dia fahombiazan'ny firenena ihany koa. Ka raha misy ngamba ny zavatra faniriana tiana apetraka dia ny hoe mba ho feo iray isika rehetra malagasy rehetra. Fa anisan'ny tonga ny araba sy ny rarisoan'ny filoha tety amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ihany koa ny avy eo anivon'ny Akademia Malagasy. Fa nandritra ny lanonana no tanterana teny amin'ny Toby izay nanaovana jeritodika ny zava-bita ho an'ny taona 2024 izay nitanterana teo anivon'ny zandarmaria am-pirenena no nitondrany filohany vaomera ny fandriam-pahalemana avy eo anivon'ny anteny mera am-pirenena ny heviny manoloana izay tontolo ny tsy fandriam-pahalemana eto Madagasikara izay. Raha mahavoamera ny filohan'ny voamera fandriam-pahalemana aloha ilay ezaky nataony mpitandro filaminana amin'izao tena hita hoe ny hena
ny hena ny tsivarinem-palema satria henontsika taloha tany Farisibetroko misy an'ilay menabila amin'izao tsy henontsony regny taloha nisy omby very 100 fa ny hena regny satria be dia be zany hetsiky nataony mpitany volamina karary mahafinaritra ny ambanivohitra satria tsy resaka fandriam-palema ntsony resahana amin'izao fa resaka kere corona lasany koa zany resahana amin'izao indrindrindrina ao amin'ny districtna Tsalova zany tena ny hena satria raha jerentsika zany tamin'ny taon'ny farany taona ty dia tsisy kana halatromby tao na von'olona tao na acte banditisme tao tsy nisy. Eo amin'ny vaovaon'ny asa-panjakana kosa indray maromaro ireo fanatsarana isy eo anivony izay asa-panjakana izay hotoin'ireo famolavolana ny aran'andinika tamin'ireo mpiara-mombonantoka tamin'ny taona 2022 lasa teo inona avy moa ireo fanatsarana ireo Elize Lemana no ampafantatra antsika an'izay. Hifototra amin'ny fanaovana satatokany asa-panjakana ny fanaovazana napetraky ny ministera amin'ireo fehezan-dalàna mame ny mpiasa-panjakana famolavolana ho toizana amin'ity taona 2022 ity. Fandiniana mikasika ny hoe ahoana ny ahafahana mandravona lalàna iray ny lalàna mikasika ny asa-panjakana fifanarahana contrat na lay tena raikitra ny satanfe ny mpiasa-panjakana fa eo andala mpanaovana an'izay moa lay atrikasa izay natao farany teo dia nakana ny hevitry ny tsirairay. Hanatsarana ny fampiasana ny augure dia hatao ny karatra maha-piasa-panjakana biometrika. Tamin'ny lafiny asa-panjakana dia nitohy hatrany ny asa dia natomboka lay fijerenany augure fanisana ny fampidirana ny anaran'ireo mpiasa-panjakana izay tokony hiditra ao mijerena izay tsy tokony tafiditra ao nahitam-bokany zany faraparany teo fa hita tokoa zany ireo mpiasa-panjakana izay tsy tokony handray vola panjakana ary eritreretina aza efa lazaiko sahady hoe ho anaovana ny karatra panjakana manara-penitra na biometrika. Hisy fandrafetana politika ny fampananana asa manokana raha tokany tambatra tamin'ny fampiofanana ara-teknika zany teo aloha. Hotohizana ny fanavoasana ny politika pirenena momba ny fampananana asa ny organisation internationale du travail ny ananatsika politika mikasika ny fampananana asa dia miainga avy amin'izay daholo koa ireo tetikasa izay ho ataony direction générale ny emploi amin'ny fampiroboroboana ny fampananana asa. Ny fanatanterahana ny asa rehetra dia ao anatin'ny tanjona hoe asa-panjakana manakaiky vahoaka. Anomboantsika ny tapany faharoa ny fampahalamba-vao ity fampahafantarana ity manoloana ny fahatratrarana volamena milanja 3,75 kilao ny ainga avy eto Madagasikara naondrana antsokosoko tany amin'ny seranam-piaramanidina Johannesburg Afrika Atsimo ny alakamisy 3 Desambra 2022 lasa teo dia manambara ny ministerany Harena Kibonitany sy ny loharanokarena stratégique fa tsy misy mihitsy taratasy fahazoandalana anondrana navoaka ny ministera mikasika izany satria efa nanomboka ny volana oktobra 2022 no nampiantony fanondranana volamena ny fanjakana efa mandeha ny fanadiadiana hafantarana ireo rehetra tomponantoka tamin'io fanondranana antsokosoko ny rem-pirenena io ny ministera araky ny andraikiny dia tsy andefitra manoloana ny tsy fanaran-dalàna ao anatin'ity raharaha ity ary maneho ny fahavononany iara-iasa amin'ny rehetra amin'ny famerenana ireo rem-pirenena ireo eto Madagasikara. Fa amin'ny lafim-baovao ny serasera kosa indray natao hikarakara ny karatra mpanao gazety Matianina ny vaomeram-pirenena hitambarana momba ny famolavolana sy ny fizarana ny karatra mpanao gazety ny 20 Desambra lasa teo no nanatanteraka ny fivoriana faharoa tamin'ity androany ity ihany koa no nanomboka ny fivorian'ireo vaomera hitambarana ho an'ny samparitra fifidianana filoha sy papakateny no natao tamin'izany riva Ravaonarivo Stéphane Alphonse Fanirkeli ary TVM many amin'ny faritra. Aratsika eo ihany izay vaovao izay rehefa vonona rehefa avy eo fa vaovao mandidina ny sosialy kosa indray tafakatra 570 ariary ny vidiny vary sy makalioka eny an-tsena tato anatin'izay herinandro izay tsy maraka ny vokabary eto Madagasikara na efa miakatra aza ny vary aloha. Aurelia Rafringa sy Fanirkeli.
volana janoary fotoana mampanify ny paosy mampikaikaiky ny rehetra noho ny nafitsika ireo fety roa nifanesy manampitrotraka an'izany nefa ny fiakarany vidim-bary tsy mitsaha mitombo tatoato televadra ny tiotra ny tsy dinaraka tamin'ny fibetanga mba napiakatra anazy tevezeotra zay nanana notrany manina dia be pakavady amin'izay nahafotra anazy makalocation vadigasy no tena niakatra makalika zany tena niakatra televadigasy tsisy ny pakatra any anaty vilany izany ka nampihena ny isan-kapoaka tokony nay zao raha atao zao dia roka professeurny amin'ny étrange izy amin'ny alina maloma reo mampirosy tapantely dia lasa miena le izy satria le vary miakatra dia mity ny kapoaka misy fianany manio hoe mandro izao natao raistapa zany hoe tsy tazy atao tsy maintsy miasa mahasarika ny gasy kokoa ny mihinana vary gasy sy makalioka raha mita amin'ireo vary avy any ivelany noho izy ireo manana tsiro miavaka tety amin'ny tsenan'Andoha Vato Tanjombato 500 ariary ny ray kapoaka amin'ny vary gasy sy makalioka mila zany tsy dia mihinana stoka fa le vary gasy zany tena hoanin'le olona na ambony zany le vary gasy dia ihany mividy le olona fa le stoka zany ohatra hoe olona le mpanao hôtely reny no mividy anazy etsy andaniny tsy maharaka ny vary gasy miakatra manodidina ny Antananarivo midadasika ny tanimbary tsy voasy noho ny tsy fampiany rotsakorana le fiatretanay azy le ohatra tsy nanetra tany tia zany vary gasy izy atao na vary vao fa betsaka fa zao tsisy an'le orana tsisy dia tsy nanetra le olona le vary vao tokony hiakatra amin'izao tsy dia misy le mpamboly zany tamin'ity tsisy rano le fambolena taraiky rano dia mianja ranon'orana zany vao manetra ny olona izay mahataraiky le fambolena asa tsy ampy zany le varytsika amin'izao tsy ampy koa le rano tany hoe zay tany mainy zao misy ataona andano aty eny mba misy karany vombary fa tamin'ity izy dia miady amin'ilay tany zay zao mpamongady folo tetỳ Anosibe no nitetezina nanontaniana samy tsy misy afaka nanome valiteny momba ny fiakarany vidim-bary mety miainga avy ety ve izany ny lesika ao amin'ny fiakarany vidim-bary amin'izao mampieritreritra eo amin'ny tontolon'ny fampianarana vita izay ny fialan-tsasatra hiatrika ny fianarana amin'izay ireo mpianatra hiditra amin'ny 3 volana faharoa izay fotoana fanomanana amin'ny fanadinana farany taom-pianarana samy nametraka paikady ny sekoly anampiana ireo mpianatra voahirina Espérance Fanirkely Ifantoka amin'ny fanenjehana ny programa mpampianarana amin'ny ankapobeny 3 volana faharoa ho an'ny CEG Tanjombato akoatra ny remise à niveau an'ireo ankizy izay tena hita fa tsy maharaka mihitsy tanjona dia ny anampiana ireo mpianatra azo vokatra tsara amin'ny fanadinana farany ao amin'ny 3 volana fahatelo na ny fisondrota-kilasy izany na ny fiatrehana ny fanadinam-panjakana isaky ny alarobia arivo fotoana tsy ianaran'ny ankizy no natokana andraisana tanana ireo mpianatra tsy maharaka ny fandraisana amin'ny mpianatra tsirairay ataon'ny pary niveau io zany ao amin'ny 6e hojerena manokana ary atokana kilasy manokana ireo mpianatra zay tena tsy maharaka isaky ny fanadinana zany arakaraka ny notan'ny mpianatra dia isy famoronana kilasy hafa mihitsy aloha fametrahana azy eo amin'ny niveau indray zany dia miverina miaraka amin'ny mpianatra ihany izy ho toanana mihitsy ny mpianatra manana koa zay politika famerenandesona manokana dia io zany ho an'ny ankizy rehetra misy emploi du temps io dia miverina mihitsy ny mpianatra ampiana izy manao devoir tsy mitovy amin'ny taloha zany hoe entina mody ihany ny devoir fa ampiana izy tantaniny izy mba vita devoir mba ahafahany ho tian'le fianarana ary tsy ahafahany mingitrika mandray manko ny devoir tsy vita mampingitrika mpianatra dia io zany no mahatonga anay miankadre dia ary tsy mikoty zay fahaizany amin'izao andro zay fa fahaizany amin'ny farany taona akoatr'izay manana ny anjarany ihany koa ny ray aman-dreny sy ny mpianatra ampahomby ny fiatrehana ny 3 volana faharoa manao firesan'izany afa dia mila vitandrana reny tena lehilara satria misy tanjona tena mandatena zany tena hiezaka na dia teo ary ny vacansa dia vonona ihany na dia misy fialan-tsasatra tapa-bolana dia vonona tsara ka mamerimberina ohatr'izay ihany dia mianatra isa-maraina Fipetrany resiko zao amin'ny fidirany ity dia mampanao révision anazy foana rehefa any an-trano dia miezaka foana za mampanao devoir anazy amin'izay mba tsy very be le zavatra efa vita
mareglena le filalaovana sy le fianarana. Ny zavatra ataoko zany amin'ity taona ity a tonga zany dia mifonsa diso voalohany zao hoe satria tsy hay zay any aoriana any dia tsy maintsy zao no mifonsa anatratrarako an'ilay baka zany. Raha tsy aivina ny 2 aprily no hifarana ity 3 volana faharoa ity. Fialan-tsasatra roa no azon'ny mpianatra dia ny fankalazana ny andron'ny sekoly sy ny fialan-tsasatra ny paka mialoha ny idirana amin'ny 3 volana fahatelo. Ny lafiny fahasalamana voafehy ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara. Raha ireny antontanisa voaray tamin'ny fety teo ireny mila mailo hatrany kosa nefa ny rehetra amin'ny fanajana ireo fepetra sakana ho fisoroana ny fiparitana izay valanaretina izay. Irene Ravoloarmanga sy Totson François. Tsy atahorana velively ny fivoaran'ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara na fotoana nahabetsaka fifampikasoana teo amin'ny olona azy ireny fety ny fandiny farany teo ireny. Voafehy ary efa ampelantanan'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka avokoa ny tatitra isam-paritra rehetra. Tsy tianay tsika ny isavorivory. Tsy tianay koa tsika no ivaraontsa amin'izay teny rehetra izay alefan'ny olona zay tsy mahalala tsara zany ny fitantanana an'ity coronavirus ity. Raha nijerena tokoa moa zany ny salanisan'ny olona zay azon'ny coronavirus hatramin'ny 4 Desambra taona lasa tonga hatraty amin'ny azo lazaina hoe aty amin'ny voalohan'ny volana janoary faharoa fahatelo fahaefatra dia hita hoe nisy fiakarana. Fa ny fiakarany tompoka dia tsy nihoatran'ny eo amin'ny 10 eo manodidina ny 10 isaka ny faritra. Tsy ny faritra rehetra fa misy faritra vitsivitsy eo amin'ny faritra 3 efatra eo zay efa narahanay maso hatramin'izay ary ireo faritra reo dia efa nametrahanay mihitsy natao hoe opération coup de poing. Zany hoe vao misy tranga anankiray dia tsy maintsy raisina fepetra enjana dia enjana mihitsy makasika ny fandraisana tanana zany tranga anankiray izay miseho zany. Koa ankehitriny dia tiako foana no milaza fa ny paikady napetraka ny fotoanam-panjakana eto Madagasikara dia naomby mihitsy tena voafehy ny valanaretina. Tsy ekena ary tsy hisy ny fiverenan'ny fiboana tanteraka ho an'ny rehetra eto Madagasikara fa efa ampy ifezana ny valanaretina coronavirus ny karazana fiboana toy ny an'ireo olona tonga avy any ivelany izay tsy maintsy mandalo izany. Eo ihany koa ny fiboana ataon'ireo olona mahatsapa-tena ho hafahafa ny fahasalamany ka mihiboka mandra-piandry ny valim-pitiliana sy ny fitsaboana. Io ilay atao hoe auto-confinement. Entitra hatrany ny Ministra ny Fahasalamam-bahoaka mamerimberina ny amin'ny fanajana ireo fepetra sakana sy anararaotana ny fampiasana ny CVO novokaritsika malagasy isoroana ny fiparitana ity valanaretina izay mbola tsy lefy tanteraka ity. No mariny kosa fa mbola ampy ny fanafody amin'ireo toeram-pitsaboana rehetra eto Madagasikara amin'ny Covid-19. Ivadika lafim-baovao hafa isika tokony hitodika any amin'ny faritra ny Iaviny hitondra fampandrosoana ny zanaky ny faritra navita fianarana. Izany no mba etaetan'ny tanora mpitsabo mpanampy iray nirotsaka an-Tsitrapo hiasa any amin'ny hôpital CSB 2 Midongy Atsimo izay distrika iray anisan'ny tratra aoriana any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Bertrand Ranevimanana. Mpitsabo mpanampy miasa an-Tsitrapo izay no asan'ity tovovavy ity eto amin'ny hôpitaly ny Midongy Atsimo efa oeritaona mahery zao mikarakara isan'andro ireo olona tonga mitsabo tena eto amin'ny CSB2 no andraikiny. Tena betsaka mihitsy ny matompalia aty satria tsy maharaka ny vidim-panafody aty amin'izay zany ny olona veriny olona fa hoe lafo mandeha amin'ny hôpitaly dia efa tena reraka dia zaza zay vao tonga aty amin'ny hôpitaly zareo dia misy 12 km hoentina 12 km avy any amin'izay zany le zaza dia matetika sy tratra. Dia ty toerana aminay ity zany tena toerana faran'izay inona moa zany jaune rouge ny tenenana azy tena nisy dahalo dia zay olona lefa aty aminay zany tsy tamana daholo tsy tamana satria enjeny matahotra ny aina izy ka dia
tsy tamana nefa ny marary tsy andry an'izay dia betsaka ny maty noho ny tsy fisian'ny dokotera dia izay nanosika anao hoe nanao paramety satria atatiana lehibe anahy dia ny olona ho alefa aty tsy ho tamana aty fa tsy mety izay tompon-tany ihany no ho tamana aty. Olana tsy voava aty amin'ny distrika mitoka-monina tahaka ny midongy ny tsy fahampino ny dokotera miasa eo amin'ny tobim-pahasalamana. Eto amin'ny commune Nosy-Feno zany dia efa misy foto-drafitr'asa napetraky ny fanjakana resaka hôpitaly izy io zany CH2 izany hoe efa hôpitaly goavana ihany zany teo aloha izy io efa nisy efa nandeha tsara nandeha hatramin'ny fandidiana sy ny tariny amin'izao izy io dia mikrosy fahana tanteraka tsisy ny mpitsabo. Vaolana narosony reto teraky midongy atsimo reto ary ny antsoavo ho an'ireo tanora manam-pahaizana zanaky ny faritra mba hitodika ka hitondra ny anjara borikiny eo amin'ny fampandrosoana any amin'ny taniny aviny. Manampitosika ny ezaka efa ataon'ny fitondram-panjakana izany. Araka ny efa nambarantsika teo eo amin'ny vaovaon'ny serasera natao hikarakara ny karatra maha-mpanao gazety matianina ny voameram-pirenena hitambarana momba ny famolavolana sy ny fizarana ny karatra maha-mpanao gazety. Ny 12 ny volana desambra lasa teo no nanatanteraka ny fivoriana voalohany izy ireo ary tamin'ny maraina teo ny fivoriana faharoa. Tamin'ity androany ity ihany koa no nanomboka ny fivorian'ireo voamera hitambarana ho an'ny samparitra fifidianana filosy papakateny moa no natao tamin'izany. Rivaravaonarivo eo amin'ny sariny Stéphane Alphonse Fanirikely ary TVM any amin'ny faritra. Ao anatin'ny fitonan-dotanteraka ankehitriny ireo mpikambana ho voamery hitambarana ho an'ny saparitra misahana ny famolavolana sy ny fikarakarana ny karatra maha-mpanao gazety matianina. Niarana natanteraka ny fivoriana ho fanomboana ny asa avokoa ny faritra 12 manerana ny nosy. Ny fanindran-dalana tamin'izany ihany koa ny fivoriana faharoa ny voamery hitambarana aty amin'ny Foibe na maritana ireo masosivana hijerena ireo mpanao gazety tokony hisitraka izany karatra mahamatianina izany. Ireo antsointsika amin'ny teny malagasy hoe masosivana critère de sélection no ny fatoha ny dinika izay ny voalohany fa ny faharoa kosa dia ny momba ny fandaminana anaty momba izay raharaha izay. Any faritany dia efa natsangana ihany koa ny commission provinciale na voamera isa-paritany isa-paritra région et province ny voalohany ihany koa izy ireo androany ka tamin'izany no safidianana izay folo ary faharoa izay ho mpitatitra na rapporteur. Ireo voamery hitambarana isam-paritra no andray ny antota taratasy ireo mpanao gazety manerana ny nosy. Raha ny voamera aty amin'ny Foibe kosa no tompona andraikitra amin'ny famoahana ny lisitra ireo mpanao gazety matianina. Izay aty atampony zany ny tompony fanapakevitra farany fa ny any faritra kosa faritra 12 izy ireo no handray an-tanana ny antota taratasy fangatahana ahazo karatra ho mpanao gazety dia anjaran'ny faritra amin'izay ny manambatra an'izay sy mandefa izany aty aminay. Raha misy moa misy fitarainana dia horaisinay an-tanan-droa izany ka manomboka any faritany. Mpikambana fito no mandrafitra ny voameram-pirenena hitambarana misahana ny famolavolana sy ny fizarana ny karatra maha-mpanao gazety matianina ahitana solotena avy amin'ny ministera sy ny olavitra. Misy 5 kosa no mandrafitra ireo voamery isam-paritra tsirairay sy ny voamery isam-paritany. Tanjona ny rosoana fanadiovana ny sehatry ny asa fanaovana gazety ary ahafahana miroso amin'ny fifidianana ny olavitra ny mpanao gazety. Eo amin'ny lafiny fitaterana azo leferina ho an'ireo taxi borosy mpitatitra olona ny fitondrana entam-barotra maivamaivana. Isoroana ny loza mety hitranga no antony namoany atete ny noty ho fampiarana ilay didim-panjakana nivoaka tamin'ny taona 2017. Aurélia Fringa sy Fanirikely. Ankoatra ny lalana ny tsy fahatombanany fiara, ny tsy fitandrema ny mpamily, anisany antony iray ary azo soroina mialoha tsy avian'ny loza ny fitondrana vesatra mihoatra ny tokony ho izy. Lalana efa tamin'ny 1.700 saingy tsy nampiarina no namoany atete naoty taloha ny faran'ny taona teo mba iarovana ny loza mety ateraka izany fitondrana entana mavesatra izany. Tokony avaka tsara ny mpitatitra olona sy ny mpitatitra entana. Ny fangaro raha izay ny azo ilazana azy. Ny mpitatitra olona sy ny mpitatitra entana. Tsy ny olona fotsiny na ny mpandeha na ny mpitatitra amin'ireo entan'ny mpandeha zany.
fa lasa ny taona ireo enta mavesatra sy ahina ampididozy. Efa miezaka mampiatra izany ny eto anivo ny fasan'ny karana na dia tsy mbola tonga lafatra azy. Mbola misy hita maso ihany io fa tsy tokony tamin'ny taloha fotoana hoe be dia be loatra ny entinay fa mba vitsivitsy. Ny tena marina koa dia le mpivarotra manana friperie izy. Iny fotobe voalohany. Dia ihany fourgon-feny izy afaka herinandro 5 andro farafahaingany vao handeha. Dimy mba tolerena fa tsy manao be dia be izy fa farafahabetsany ny efatra. Za hoe zavatra tsy akombola be mba hoentina ihany. Faharoa resaka gadon'omby moto aloha tena fa tsy nentina fa nitso fa tsy nentina tsoro mihitsy. Miomboka hevitra amin'izany ny onivony ATT. Mba fero ho valizy anankiroa na saky anankiroa na gony anankiray arakaraka le entan'le olona izay le entan'ny mpandeha. Avao tsara fotsiny hoe reo entam-barotra mavesatra. Raha mitondra akoho garaba ray ve izy dia ho asiana olana. Raha mitondra bala friperie ray moa ve izy dia ampaninony izany. Miantoka nisy 100,000 ny fitaterana eto Madagasikara ny fitaterana an-tanety. Resy lahatra noho izany ny avy eo anivo ny ATT fa mila fanaovaozana io didim-panjakana efa ho 50 taona lasa io mba hifanaraka amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Eo amin'izay vaovaon'ny fitaterana izay ihany mitombo isan'andro ireo mpampiasa lalana mivezivezy tsy mahalala akory ny lalàna mifeny fifamoivoizana sy ireo tsara ho fantatra ao anatin'izany tsindriana manokana ireo mpitondra moto tsy misy vignette na permis de conduire ahina hiteraka loza am-pifamoivoizana. Mamsoa Hortensia sy Fanir Kelino hitatitra antsika amin'izay. Betsaka amin'ireo mpitondra moto mivezivezy mampiasa lalana ny tsy manana ny fahazoan-dalana hivezivezy. Ny ankamaroany azy tsy mahalala akory ny antom-pisiny ireny vignety ireny. Ny komuna no misahana ny fanomezana vignety natao hizaka ny fahefa-mivatany rehetra. Misy karazana moto maromaro izay tsy maintsy ampiasana azy. Dia ny atao hoe tsy fahafantarana sasany amin'ny mampiasa an'izay moto zay hoe misy le vignette. Dia rehefa eny an-dalana eny zany zareo no mifanena amin'ny mpitandro filaminana dia eo izy vao tenenina hoe tokony isy vignette le moto. Dia amin'izay fotoana izay eo izy vao tonga mandoa le vignette aty amin'ny fanaovana azy. Ny latsaky ny 125cc zany izay tsisy immatriculation no mandoa ny vignette. Ny mihoatra an'izay dia efa carte grise zany hoe misy immatriculation. Ny sara vignette tamin'ny tanàna Antananarivo renivohitra dia 5,000 ariary ny taona anankiray. Izany hoe ny fotoana zany ny taona hitsahana. Ohatra hoe ny taona 2024 dia ny janoary ka hatramin'ny desambra dia tonga indray ny taona 2024 dia sarany vaovao ndraiky. Tokony afeny lalana natokana ho an'ny fifamoivoizana avokoa ireo mpampiasa lalana rehetra, indrindra ireo manana karazana moto, hisoroana ny lozam-pifamoivoizana. Ny vignette eo ihany fa ny fananana ny fahazoan-dalana mily na ny permis de conduire izay no tena zava-dehibe. Io zany raha ny tokony izy tokony manana permis foana manana vignette na tsy manana. Satria le permis ny ahafantarana anao hoe mahay an'le code de la route, izay no tena ilana an'le permis. Fa tsy any amin'le resaka hoe vignette na carte grise. Ny moto mila vignette moa zany moins de 50cc. Misy karakarana vignette tsy dia sarotra loatra saingy mila arana be matetika raha ho ana tonga-daza manokana. Amin'ny 3 volana voalohany andohan'ny taona tahaka izao no mahabetsaka ny olona mikarakara ny vignette. Ny commune no miandraikitra ny fikarakarana azy sy ny fanavaozana izany isan-taona. Eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena anisan'ireo kluba ao anatin'ny diviziona voalohany hiatrika ny fiadiana ny tompon-daka ny Madagasikara amin'ity tampilalaovana 2024 ity ny ekipa ny Kosfa Analamanga. Ny rarisoa sy ny tsodrano an'ireo mpilalao ny lehibe ny etamajoro ny tafika malagasy Tetsy Andohalo. Nisy ihany koa ny fanolorany kluba ny amboara voalohany azon'ireo tamin'ity tampilalaovana ity. Kanto Renévarson sy Ernirina Rasolo Arzona. Amboara voalohany ho an'ny ekipa ny Kosfa
na ny miaramila ho an'ity topilalovana 22 raiky am 22 ity ny fanjombana ny anarim-boninahitra tao anatin'ilay fifananana fanomanantena ny fidinana tompon-daka Madagasikara ny Orange Pro League na ilay antsona hoe tournoi pré-saison natao tany amin'ny kianja ny Barikadimy Toamasina nakasitraka ny ezaka sy ny zava-bitany ireo mpilalao sy mpitantana ny lehiben'ny etat-major ny tafika malagasy ary nampirisika hatrany azy ireo ny tondra avo ny lokony miaramila. Mivatatsika na saitsika zany dia mitrandraka isan'andro isan'andro zay ahatsara azy. Ataovaintsaina foana le afatra manao hoe anatin'ny professionnalisme sy ny dignité. Zany hoe zany anatin'ny fahamendrena sy ny fahaiza-manao. Ka na any ambony kianja nareo dia borifofa sport dia fair play any adeo. Ho mafimafy ny miandry amin'ity topilalovana vaovao ity ary efa vonona niatrika izany ny kluba. Tao anatin'izay fotoana naharitraritra zay dia efa niomana foana zay niomana. Ny avantagenay ma tsy afaka mifandray sy mifanantona foana ireo le joueuranay ireo satria voafehy an'le asa zay atao dia tsy maintsy misy ny rassemblement isan'andro dia afaka miaraka afaka manara-maso an'le joueur tsirairay foana zay ka hiatrehana n'ity le lalao vaovao ty koa moa zany amin'ny taona lalaovana vaovao dia efa vonona tanteraka ny Kosofava. Tanjona amin'ity taona ity dia ny raha malala fa ny miaramila tsy manao hoe mitandrina mipaka amin'ny adversaire zany fa tsy maintsy mahazo ny amboara sy ny champion de Madagasikara zay amin'ity. Marihana fa ny alady ho avy izao no hiatrika ny andro voalohany ao anatin'ny fidinana tompon-daka Madagasikara ny ekipa ny Kosfa izay ifandona amin'ny Eligeco Plus eto Antananarivo. Eo amin'ny maresaka samihafa avy any ivelany namoaka vokatra vonjy-maika amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny ao Centrafrika ary andrasana amin'ny 7 volana janoary ny vokatra ofisialy Centrafrika izay firenena miaina amin'ny ady an-trano efa taona maromaro izay miverina amin'ny fiboana kosa ny any Angleterre ary mitohy tsikelikely ny fanaovam-vaksiny miaro amin'ny Covid-19 any la Frantsa. Maritra Ramarkoto. En effet, ce sont des résultats provisoires et la Cour constitutionnelle doit donner les résultats définitifs le 19 janvier. Nandresy amin'ny salanisa 450 isanjato latsaka kely ny candidat Faustin Archange Toudera araka ny vokatra vonjy-maika navoaka ny Comité national misahana ny fifidianana ao Centrafrika. Samy hafa nefa ny isan'ny mpifidy voalaza va tonga nandatsabato araka ny antotanisa navoaka andreo sambadrara any an-toerana. Antony nahatonga izany ny tsy fahafahan'ny mpifidy maro na nefa ny adidiny no ny fanakorotana nataon'ny vondron'olona mitabiadina. Nisy hatrany ny herisetrana niseho tamin'ny toerana maro nanomboka tamin'ny tapaka ny volana Desambra. Ny alahady lasa teo dia ny amafy ny fifandonana eo amin'ny vondron'olona mitabiadina sy ny tafika iraisam-pirenena indrindra ny amin'ny ilana atsimo atsinanana sy atsimo ny Centrafrika. Mangataka ny fanafanana ny voka-pifidianana noho izany ny antoko-panohitra ny an-toerana. L'opposition appelle à l'annulation du scrutin et a annoncé sa volonté de déposer des recours devant la Cour constitutionnelle. Le gouvernement vous demande à nouveau de rester chez vous. Niverina amin'ny fiobona tanteraka ny Angleterre noho ny fisiany andiany vaovao amin'ny valanaretina Covid-19 ho tena mafy sy enjana ny fampiarana ny fioboana hoy ny Prime Ministre Boris Johnson satria everina fa ho dingana farany hiadina amin'ny Covid-19 ny fioboana ankoatr'izay ny fanaovana vaksiny. Alors que nos vaccins sont déployés. Il a tenu à montrer à un médecin de sa ville ce qu'il prépare dans ce gymnase. Fa ny Frantsa kosa dia maro ny commune efa manomana ny kianja ao aminy ho lasa toerana nanaovana vaksiny miaro amin'ny coronavirus. Toy ny fanatao tamin'ny taona 2020 dia ny kianja no nampiasaina ho fanaovana vaksiny nisorohana ny grippe H1N1. Nanambara nefa ny ministry ny fahasalamana frantsay fa tsy azo akena mihitsy ny siny ny filaharana vaksiny mandritra ny atiririnina izao. Ajanona any amin'ny hôpitaly ny fanaovam-vaksiny araka nambara ny ministry ny fahasalamana frantsay ihany. Le ministre de la Santé mise plutôt sur la médecine de ville et les hôpitaux pour vacciner progressivement les Français. Mifaragnatreo ny fampalalambavao tamin'ity aligny ity ankasitrahana bevata ny fanaranao an'izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka koa samby maivetsika jiaby.